Ie, mazava ho azy fa faly tokoa satria hita fa sarotra dia sarotra mitady tany eto Madagasikara amin'izao, indrindra moa fa eto Antananarivo, dia faly moa izany satria nitantana tantana hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany Master Immo nazahoana an'ilay tany. Tsy dia nisalasala firy ianao izany, tsy dia niady saina firy tamin'ny fikarakarana rehetrarehetra dia misaotra an'i Master Immo amin'izay. Ie, mety maro amintsika angamba mieritreritra hoe ny ny tsara hono tsy mba mora, nefany tao anatin'izay mahafeno nanamora sy nanome antoka ny Master Immo tamin'ny fitadiavana tany satria raha za manokana aloha tamin'ny voalohany tsy nieritreritra hoe rehefa mandalo agence dia ho moramora sy mety hoe ho lafo be mihitsy ny vidina tany mandalo agence, nefa tsy izay mihitsy ny zavatra hitako tato amin'ny Master Immo. Misy facilité de paiement assuré zany, satisfait ou remboursé, dia titre en main zany ny tany rehetrarehetra izay hovidiana ato, sady efa azo antoka hoe tsisy olana le tany vidiana, dia namaha an'izay olana rehetrarehetra izay sy nahitako tombontsoa manokana zany ny nanatonako an'i Master Immo.